29 marsa 1947, 29 marsa 2010. Ho fanamarihana ny tolom-panafahana nataon'ireo Malagasy tia tanindrazana, niady sy namoy ny ainy nanohitra ny mpanjanatany frantsay. Azo ambara fa iray ihany no fahavalo tamin'izany ka hatramin'izao. Dia ireo tompomenakely tsy mitsahatra mangorona ny harenantsika, ny endri-panjanahana fotsiny no tsy mitovy fa ny fototra dia iray ihany. Mbola manaiky hatrany ve isika ho zanahan'ny mpanjanatany? Io no fanontaniana mibosesika ao an-tsaina. Raha mbola teo mantsy ry dadabe sy ry bebe, ry dada, tsy ho kamboty toy izao ny Malagasy. Tamin'izany, vitsy ireo manam-pahaizana fa maro ny tia tanindrazana. Ankehitriny kosa, be ireo avara-pianarana fa tsy sahy maneho na menatra mihitsy mijoro amin'ny maha Malagasy azy. Be olomanga isika fa mahantra olon-kendry. Be manam-pahaizana fa mahantra olona tena tia tanindrazana. Indreto tononkalon'i Rado olomanga mpanoratra tia tanindrazana, antenaina hamoy indray ny fitiavan-tanindrazana mety matory any anatintsika Malagasy rehetra any. Mihainoa finaritra tompoko. Masina ny tanindrazana. Tolona. Izao tolontsika izao tsy tolon-jiolahy finaritra hangalatra ny dinitry ny sasany, fa tolona voalanja dia tolon-dehilahy mitaky ara-drariny ny tombam-bidin'asany. Tsy tolon'ny mpandroba izay manora-tena ho efa norobaina ka dia mamaly faty, fa tolon'ny vahoaka feno fahendrena, manana ny marina ka tsy mataho-maty. Rado. Boboka. Boboka aho ry tanindrazako ka avela ianao ho eo, fa izao sy ny hazakazako handositra fa efa leo izato fahorianao sy ny fijalianao izay manjary fahoriako ary lamba fitafiako. Aiza ve k'izaho irery sisa no natao hijery izato endrikao mivava sy ny hasoanao voarava? Fa ny maro dia efa tola, ao ny lasa babom-bola. Tao ny reraky ny tolona ka nalazo famololona. Tao ireo izay lasana sahady fa trotraky ny lazon'ady. Tao ireo tsy nahasehaka, resin'oraka sy tehaka. Nisy matin-kenamaso tamin'ny tsiro tsaramaso. Tao ireo lavo tsy tafarina, nivaro-bobo ro ny marina. Ireny rehetra ireny lasa nany tsy niteny, ary izaho irery sisa tamin'ireo an-tapitrisa no milanja ity tolàna izay mivaona sy mibana. Eny, izaho, izaho irery no mifofotra amin-kery, sady tsy tafandrimandry mampijoro izato andry. Nefa, itsy rindrina itsy efa tazako mihitsy, fa mivaona tsy mahitsy, ka afaka fotoana vitsy dia hidaboka ikoa, raha tsy indray monjena koa. Ny zana-tohatra efa tapaka, toy ny rihana sy rapaka, ny tafo izay nataon'i Kiaky, indreo niantomboka ho vaky. Maina koa ny lava-bary, toa akaiky ny mosary, ny vy fahiny nampalesina, indreo fa lany karafesina. Te ho folo izao ny tanako, hanamboatra anao fananako. Nefa dia tsy ambotsy lambo, ka raha avo izay atambo, haninona aho no faty irery, hanolo-tenanao vy very? Fahafirin'iza aho, niaron-doza be mitraho, hianjerian'ity vovonana tsy voafingana tokonana? Oh, mihidy izao ny vazako. Keo ianao ry tanindrazako. Avela ianao ho potipotika. Avela ianao ho rotidrotika. Izay mianjera avela hianjera. Izay te hitsetra anao mitsera. Lasa aho. Veloma ianao. Izay mitranga, anao ny anao. Loza zato asahiko. Adrahiko ty abiko. Nasiako zato fitenenako. Ô ifonako, anenenako. Fizy intsony, kizy intsony. Ô ry lovako ho ambony no hiaraka aminao izaka izao rehetra izao ka lasa anao mandao? Ô ianao irery sisa no hany mba hamisavisa. Eny ianao, ianao irery no hizaka ireto fery sy ny kaikitry ny fositra raha lasa anao mandositra. Fa ny andro takariva amin'izay ho tena ziva. Ny maraina dia holo, ny tanàna dia ho tôlo. Ka ny vahiny izay mandady no hanatsatoka ny kiady ity tanànako fahiny noheveriko mba ho afaka iny. Tsia, fa hiova hevitra aho, ka n'inon'inona fitrao sy fanandindonao ho rava, hiorina eto lalandava ny fisiako manontolo, na lo ianao na bobongolo. Ka avela hitsoaka izay hitsoaka, avela hipoaka izay hipoaka, avela hivadika ny rasa, avela ho lasa izay ho lasa. Fa matokia ianao ry taniko, ny sampy tiako sy andrianiko, ny ahy jereo io taniko io, f'omeko hery indray anio, hanohana ny vatan-trano na dia ahitako angano. Ka raha alina ny andro, f'efa dila ny masoandro, ny voloko eo lahin'ny jiro ary ny aiko no amikiro, mandra-piavy ny maraina efa tsinjoko ao an-tsaina. Ary ny ampoko rehetra sy ny dinitro ny feta, anamboarako ilay izay tritra, raha tsy ampy ireo ny rà tsy ritra. Fa atosako omeko ho anao ry fireneko, ka natokana ny tenako na voafetra ny harenako, izao no hafatro aminao, maty aho vao maty ianao. Farafaharatsiny aza, aza atao hevi-jaza. Miara-maty eto isika, miara-rava sy mivika. Fa tsy toa ny fisainako sy tsy zaka ny fiainako, zany ianao ho rava irery, tsy mba misy mampahery. Rado. Ry fahafahana. Matokia ry fahafahana, rahavavim-pivavahana. Fa tsy moana na ho foana ao anatiko ao ianao. Ho lalaiko sy ho hajaiko ka harovako ho lovako. Fa raha ny peniko no alaina antenaina ka didiana sy tsindriana tsy hanoratra anao dia henoy izao. Io ny molotro atolotro, hivazavaza sy hanazava, ka hiteny ombeny ombeny ny hasarobidinao sy ny anara-masinao, ka matokia doridoria. Fa na rahona anao na tairina, Ka ny molotro ho zairina raha miteny anao Karine. Lazaiko anao fa mbola ao anara-po tokoa tokoa ny ho tanako ankavanako hivikiviky ka hikiky rindrin-tany sy andrin-tany vatan-kazo sy izay azo ametahana ny anaranao ry fahafahana. Na ho penina ho dorana, na ho molotro ho fatorana, na ho tanana ho katsanana. Tsy hampaninona toy inona. Nga dia izany monja ihany no azahoako manambara anao hijoro hatrany am-para? Ao ny masoko mijery, afaka hamindra hery, ao ny saiko, ao ny aiko, ao ny zanako, taranako, mbola hiady sy hitady, ka hivon'ny fandramatra anjariana ho filamatra, hibaiko izao tontolo izao. Ka noho ianao? Ny herim-ponja dia ho monja, ny letreza ny ho hehezana, satria tsy maintsy ampajakaina hatramin'ny fara fofon'aina ny herinao ry fahafahana. Rado.